Mandray anjara goavana ao anatin'ny hetsika iny ihany koa moa ny banque BFV Société Générale mazava ho azy fa dia manana ny mampiavaka azy ity banque ity matoa sanandray anjara ao anatin'izany hetsika izany. Mpanao ofisialy hetsika China Exhibition izay nisokatra androany eny amin'ny CCI Vato ny banque BFV Société Générale. No izay toerana manokana misy azay dia nilaza ny manamarika ny fisiny ny banky mandritra ireo efatrandro isin'ity hetsika natokana ampifandray ny mpandrarasonosy sy ny malagasy ity. Manana andraikitra tokoa ny banky manoloana izay fampiroboroboana ny sehatra ny toe-karena izay. Tsara fantatra moa zany dia BFV Société Générale dia sponsor exceptionnel ny China Exhibition. Ho anay manokana zany eo amin'ny anivon'ny BFG dia hitanay hoe logika raha ohatra ka sponsor satria tsara fantatra fa ny groupe Société Générale ary indrindra amin'ny BFG dia manana dispositif manokana ho an'ny client chinois. Mazava ny dispositif io moa zany dia ny anahy dia antsoina hoe mialatsy moa amin'ny teny vahiny fa antsoina hoe China Desk. Dika China Desk izay zany dia isaky ny filiale na ireo maso ivoan'ny Société Générale eraky ny Afrika dia misy bureau manokana miaraka amina mpanolontsaina manokana sinoa izay mitovy kolotsaina amin'ireo client ireo ary vonona manome tolotra ary manome indrindra conseil an'ireo client ireo. Fa nanamarika tolakandro ny valandresaka natokan'ny BFSG ho an'ireo mpandrarasonoa teny amin'ny efitrano Rupy eny amin'ny CCI Vato trany. Fotoana nahafahan'Andriamatoa Benjamin Toulouse talen'ny fifandraisana eo amin'ny orinasa ao anivon'ny BFV nanolotra ny fijerin'ny banky eo amin'ny lafiny fampandrosoana ara-toe-karena ary nandresy lahatra ihany koa ireo mpandrarà mikasika ireo tombotsoa mety ho azony raha tsy hitanisa afa-tsy ny fampiroboroboana izay sehatra sahaniny vokatry ny fiara-miasa amin'ny BFV.